tadiny zanako satria nanomboka ny fahenim-bolany dia efa nomeko kobaina foana. Nitrizaza manolotra anao ABC News. Kobaina, be otrikaina, eto andrehitra. Groupe électrogène CGM 100% italien avec moteur original. Puissance à partir Batimax vous présente ABC News. La qualité au meilleur prix. Ireo lohatenim-baovao. Any Toamasina, niakatra fampanoavana androany ny raharaha momba ny fahafatesana mpitsabo tao amin'ny CHU Morafeno ary niahiana ireo tompony andraikitra ny fanaraha-maso azy. Tsy ampy ny profo mpitory ary noafahana ny profesera Lanson Stefana sy ireo mpiara-miasa taminy. Androany ihany koa teto Antananarivo ny ray feo ireo mpitsabo nitaky ny fampitsaharana ny fanenjehana ireo mpiara-miasa aminy. Mbola manana trosa amin'ny fanjakana mitentina 70 miliara ireo kompany mpandraharaha amin'ny solika eto amintsika hoy ny praiministra Omaly Ranamaly momba ny antony tsy hidina ny vidisolika ny tenany. Raha ny angomavao nefa sy ny nambaran'ny governemanta teo aloha efa voalohany taona 1940 ny trosan'ireo kompany ireo. Ny tombotelo ny isan'ny maty vokatry ny tsimokaretina COVID-19 miisa 240 kosa ny tranga vaovao marina androany raha nitatitra io atoandrio. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena hiditra amin'ny déconfinement andihan'ny faharoa i Frantsa amin'ny herinandro avy efa voalaza fa voafehy ihany koa ny COVID-19 any an-toerana raha ny fanazavan'ny praiministra frantsay. Dia anterina indray ny arahaba mbampirarintsoa tompoko lahy sy tompoko vavy amin'izao alina zoma fa 25 ny volana mey taona 2026 izao manolotra hatrany arahaba ary manasanao ihany koa mba hanaraka indray ny fampalalam-baovao. Mifamaofao be ny resaka manodidina ny fitantanana ny vidisolika eto amin'ny firenena ankehitriny io ny filohan'ny anteny Mirandolina. Notsiviny androany fa tamin'ny volana jona 1940 no efa nanambara ny governemanta fa efa voalohan'ny fanjakana avokoa ny trosan'ireo kompany tsolika. Ankehitriny dia voalaza ho isan'ny antony mahatonga ny vahoaka malagasy tsy mbola afaka misitraka ny fidiana ny vidin'ny solika miatra amin'ny firenena maro maneran-tany ny fanetsehana senana ny trosan'ireo mpandraharaha-tsolika. Clarisse Razaherimanana sy Andro Rarimanana. Araka ny lahateny nataony praiministra Omaly any amin'ny volana aogostra sy septambra any vao mety ho tapitra tanteraka ny trosan'ireo mpandraharaha-tsolika tokony efa ny fitondram-panjakana. Tsy mbola miandrandra fidina ny vidin-tsolika isika mandra-pahavitany io trosa io raha zohina ny fanazavany praiministra. Amin'ny tena tokony izy dia zany elanelana zany dia andoavantsika ny vola zay tokony aloha amin'nyreto orinasa zay mpandraharaha-tsolika. Nitondra fanehon-kevitra manodidina ity fitantanana ny vidin-tsolika ity ny filohan'ny anteny Mirandolina androany isany notsipiany tamin'izany fa miovaova hatrany ny resaka manodidina ity raharaha ity. Miandry ny praiministra hitondra fanazavana momba izany ny eo anivon'ny anteny Mirandolina ankehitriny hoy Rivo Rakotovao. Nanomboka tamin'ny transition, nanomboka tsy nampiarantsika zany a ny resaka ataoko hoe ny vérité de prix ka mba misy ny elanelana ny tena masokarena sy ny ifitanantsika azy iantsifantsika azy misy elanelana zany tanomboka tamin'izany miakamidiny eo miakamidiny eo miainany zany. Mety isy fanazavana bebe kokoa zany rehefa tonga ato ny praiministra fa eniko moa no eniko anisany eniko lay izy a dia apetraka ny fanontaniana satria zah koa dia naheno tamin'ny volana jona 2019 ary ny teny tato mihitsy ny ministra anankiray nylaza hoe tsisy tsony nytrosan'ny ireo olonreo amintsika fa madio ny fampitefatantanana tanatiny enim-bolana zay dia vitanay nanadio ozy a hoe nanaitra fotsiny hoe mahina ny tsy afaka mampidina fanjakana dia zao zany vao mivaly ley izy hoe ay ve misy zany ley izy fa moanina nylazainy hoe tsy misy tsony taorinany jona 2019 hoe vita daholy.
Ratsiv na nizavanisi teo nela ni tona dimembe fulsrua rivo chamni valombe fulsrua rivo. Nieza kana piatra ni sara tena yizi teo amni vidntul keni fitun rampanza kana tamzani arvoyensi kia utmis fitun zuvanan vaok. Ni paikad na nalefana ni sonrobidi wani panzifa nuna piar na tamzai. Na numka ni juna sivi mbe fulsrua rivo. Nuterena tsi yetike intsun ni vidintul kia teto Madagasikar artinis fiuvana izane chamzau. Rani zavanisi chamni fiandoa ni tona nefa, ni dina chane mni ampatelu ni vidintul kia manerantani. Ni babtusa vuga chen fita zumana vidintul kia tsi yetike u ni fanza kana ka izonu vugani. Miseja fasa irana na guava na nivawoka ka nefa tsefa ka misichaka ni fiena ambitu tukuni isi iwa mni vidintul ki. Wan Thomas na indray sika nentina fampanoavana androany ny raharaha momba ny profesora Jalan Santim Stefan ny fianakavian'ilay dokotera nodimandry tao Morafeno moa no nitory ity farany. Tsy ampy ny profo nentiny fianakaviana nitoriana tipitsapitsika teo amin'ny fampanoavana dia efa nifarana nisy raharaha mahakasitra izay fanadadiana avy hatrany. Ni brigade de recherche criminelle amin'ny circonscription de la gendarmerie Thomas nanonsana ny famotorana. Nanomboka ny talata teo ny famotorana ataon'ny mpitandro ny filaminana ary nisy ny fakanambavana ireo mpiasa maromaro izay voatonotonona tany anatin'ny tsiraray ity. Nahitana mpitsabampanampy, mpitsabo ary profesora Arlande Sondimy Stefan. Ity farany izay tompona andraikitra amin'ny fitsaboana ireo olona manana aretina tsy mila fandidiana amin'ny hôpitaly CHU Morafeno Thomasina no sady sozabean'ny fakilitenin'ny mpitsabo. Ny CHU Morafeno izay sady andraisana ireo marary ny COVID-19 any an-toerana ihany koa, manoloana ny trangana fatin'ilay mpitsabo avy any Thomasina dia nanokatra fanadidiana ny fanjakana. Manoloan'izany dia nanovalandresaka nanoloana ireo mpanao gazety nitonian'ny mpampanao lalàna eo animbaratonga voalohany ao Thomasina Rajaona Thierry Loré. Ary nanamafy fa tsy ampy hitazonana sy andefasana ny amponjanyity profesora ity ny profo rehetra. Misy milaza hoe tokony ho defery androany izy dia lenga aloha zay. Tsy mbola nanome instruction dans ce sens zaho fa ny enquête no nandeha homaliny dia efa vita ny enquête dia nilaza zaho hoe alefasa ty amiko amin'izay ny dossier hahafahako mamaky azy sy manome baiko ny hoe ou des ferrines n'a pas car on a été amené par moi avant ni professeur j'ai fait un magni dossier nous a mal déjà n'a mis beaucoup de temps ni amené j'en avais mis oui si l'an fait pas car on a été amené par moi avant là nous casquons nous professeur Stéphane alors c'est que là on dit son Stéphane nous t'es un ami pas dire moule tous les années fana diadine dire nanome baiko tamin'ny alina nylehibe ny fampanoavana fa nasaina navotsa zany i professera Stefana. Raha tsy hivina ny alahady 4 mai lasa teo no nindao sy ny fahafatesana ity mpitsabo ity rehefa nahiditra hôpitaly ny sabotsy 23 mai lasa teo taoriana ny nahafantarana ny valin'ny fitiliana fa mitondra ny tsimokaretina koronavirus ny tenany. Tsy matin'ny aretina velivela nefa ity farany raha nambaran'ireo fianakaviana nanatra maso ny fikarakarana ny razana. Misy ny milaza fa namony tena noho ny tsy fahazakana ny valin'ny fitiliana ity mpitsabo ity tamin'ny alalan'ny fiambozonana lamba nafatra tamina fantsona entona famelomanaina. Omaly alaka misy tontolo ny andro tonga nanotrona ny fakanambavany an'ny profesera Lanson Dimy Stefana ireo mpitsabo maro miankina sy tsy miankina amin'ny fanjakana ao Thomasina tao amin'ny toby zandarmeria nanaovana ny fanadiadiana. Ny ariva no nivoaka ny efitrano nanadiadiana azy profesera Lanson Dimy Stefana taoriana ny fampiresahana sy fanelany lalana teo amin'ny tompona andraikitra izay mpanao famotorana ankilany ary ireo mpitsabo izay nanotrona ny namany andaniny ary vantany vao naharefa tazonina garde à vue ity tompona andraikitra ny hôpitaly manara-penitra ity. Fa manoloana ny fisamborana ny profesora Lanson Stefana izay hatrany dia nitaky famotsorana tsy misy arakaraka ho azy ny fikambana ny mpampianatra mpitsabo ny sendikan'ny dokotera sy ny dokotera rehetra ary ny mpianatra mpitsabo. Mangataka ny mangarahara manodidina ny fahafatesan'ny dokotera Randriamiarivonjy Daniel ihany koa moa izy ireo. Clarisse Razaharimanana sy Andry Arimanana. Androany maraina, ny vory tao amin'ny asia iray ireo mpitsabo. Nanomboka izany ireo profesora ary niditra taorian'izay ireo dokotera.
niaraka nanao fanambarana nanoloana ny mpanao gazety izy ireo taorian'izay. Mitaky tsy misy atakandro fa mitsorana tsy misy arakaraka an'ny professeur Alanson Stéphane sy ny famerenana azy amin'ny asany atao anatin'ny 8:40 ary mangataka ny mangarahara tanteraka manodidina ny fahafatesan'ny tompokilahy dokotera Randriamiary Vonjy Daniel. Manameloka tanteraka ny faneriterena ankolaka na mivantana ny mpiasan'ny fahasalamana eo amin'ny fanatanterahana ny asany indrindra amin'izao fotoana ny valanaretin'izao. Miantso ny mpitondra fanjakana ampitsahatra ny fampiroroana sy ny fisamborana ny mpiasan'ny fahasalamana ao anatin'ny fanatanterahana ny asany manoloana izao fahamehana ara-pahasalamana izao. Namafisin'ireo mpitsabo fa mijanona hatrany eo anilan'ny vahoaka sy ny mpiarabelona amin'ny fiarovana ny ainy rehetra izy ireo. Mitaky ny tomponandraikitra amerina sy anaja ny zo sy ny asiny izy ireo ao anatin'ny fanatanterahana ny asany ihany koa ireo mpiasa ny fahasalamana. Vaovao mampalahelo kosa indray, olona telo no nandaosin'ny fahafatesana tao amin'ny hôpital CHU Morafeno Tomasina Omaly no nivalana aretina COVID-19. Vehivavy ny iray izay 25 taona ary lehilahy ny roa 13 taona sy 17 taona. No marihan'ny profesora Volortina Anta fa samy diabetika avokoa izy ireo ary marihana fa anisany nitondra ny forme grave. Mitotaly 5 zany sy ny isan'ireo nodomandry andry teto Madagasikara raha ny antotanisa ofisialy fanampanazavana. Anomboantsika ny fizarana ny tarehimarika dia atombokontsika angambany amin'ny vaovao mampalahelo. Tahaka ny efa nitranga teto moa izany hoe fa nisy ireo havana anankiroa namony ainy avy amin'ity aretina COVID-19 vokatr'ilay tsimoka aretina coronavirus itya, dia amin'ny alahelo lehibe izany no izarana amintsika fa misy olona anankitelo nandaosan'ny fahafatesana vokatry nyity aretina COVID-19 ity izany a omaly a tany amin'ny hôpitaly Morafeno Tomasina. Dia anankidimy izany izao anisan'ireo olona laviny ity valana aretina COVID-19 ity a eto Madagasikara. Momba azy telo ireo nahazahoana fanampovao kely ihany hoe vehivavy anankiray 25 taona ary lehilahy anankiroa 13 sy 17 taona samy diabetika daholo moa izany izy ireo a, ary tao anatin'ilay nitenentsika teto hoe forme grave. Anatin'ilay forme grave moa izany a misy maromaro hoe forme très critique, izany hoe ilay tena atao hoe maneho ilay sorotra aretina tena faran'izay mafy indrindra izany a. Efa nialana nenina moa nanao izay azony natao ny mpitsabo a sy ny fianakaviana dia izao ndaosin'ny fahafatesana izao izany a izy anankitelo ireo. Izay izany aloha no anomboana ny vaovao antsika ary dia mirary fiononana feno a ho an'ny fianakaviana izy ireo a isika. Izay no vaovao voalohany a. Ny vaovao faharoa izany a dia hotaterina amintsika ny isan'ireo tranga vaovao satria misy izany a ny vokatry ny fitiliana nataon'ny Institut Pasteur de Madagascara sy ny Centre d'Infectiologie Charles Mérieux izany no voaray eto am-pelatanana. Ny Institut Pasteur de Madagascara dia nanao fitiliana 5/70 teto Antananarivo ary 40 tany Tomasina ka nisy tranga 40 vaovao izany avy amin'ireo fitiliana ireo. Nisy avy amin'izy ireo a dia fitiliana natao teto Antananarivo nefa moa amin'ny 5 a dia 7 ny avy any Tomasina, iray avy teto Antananarivo, iray avy any Tsirony Mandidy. Tany amin'ny laboratoire mobile nisy fitiliana 40 natao a dia nahitana tranga vaovao 5/50 tamin'ireo fitiliana 40 ireo. Izay izany mamely hoe 4/20 a tranga vaovao mitondra ny tsimoka aretina avy amin'ny Institut Pasteur de Madagascar. Ny Centre d'Infectiologie Charles Mérieux kosa dia nanao fitiliana 7/50 tamin'ny fakana singa voarain'izy ireo a dia nahita tranga vaovao 8/50 izy ireo. Tany Tomasina avokoa moa izany ireo tranga vaovao ireo a dia nazahoana ny 7/50 amin'ny 8/50 dia fantatra avokoa hoe avy aiza ny fonenan'izy ireo a. Ny anankiray a tsy fantatr'ry zareo izany satria tsy voamarika atao anatin'ny atao ilay hoe fishe namenoana izany a
fito tao Tomasina voalohany, efatra Ambalamanasy, roa Mangarivotra, ray Morarano, ray Moramanga, ray Ambalakisoa, ary ray Mozany tsy fantatra ny fahavalo ambin'ny folo. Izany hoe raha tambatra izany dia roa amby efapolo anisan'ireo tranga vaovao nahitana ny tsimokaretina koronavirus tamin'ireo fitilinana dimy amby fitopolo amby zato nataon'ny Institut Pasteur sy ny efapolo natao tany Tomasina laboratoire mobile. Tsy araka ny nampafantarina tamin'ny fanombohana ny asa ny fotodrafitrasa tanterahana ao amin'ny rovana Antananarivo ankehitriny hoe rivotra kodivao filohan'ny anteny miarandolona. Teo ankilan'izay naneho hevitra manodidina ny fandanim-bola amina miliara ariary izay niteraka resabe nanomboka omaly any koa ny filohan'ny anteny miarandolona. Mitatitra ny andinindiny izay rehetra izay Clarisse Razaharimanana sy Andry Rarimanana. Nanamafy ireo fanehoan-kevitra maro tsy mankasitraka ny endriky ny fanamboarana tao ao anaty ny rovana Antananarivo ny filohana ny teny miarandolona. Tsy ny fanatsarana endrika ny tanàna no olana fa ny fanohitrohinana sy fanovana endrika ny vakoka malagasy hoy ny fanambarana. Raha za manokana aloha dia tsy ho mihitsy ny zavatra nytokanany alefa eo lansomanteny. Za moa tsy mahalala ny pitsopitsony eo sady tsy tahiresaka an'izay be loatra fa misy manapahaizana kokoa amin'izany. Zany amerenako foana hoe rehefa zavatra torena dia aloha ny manapahaizana aloha ny miresaka ohatra ny amin'ny fahasalamana ihany io. Fa raha zah kosa raha tamin'izany no resahana, za aloha tsy naheno e. Fa mino fa nitovy amin'izao ny antsoantso nataon'ny olona hoe tsy mety io. Tsy mety io fa vako tsika io. Manahirana zany mijery an'le hoe ny sasany maneho hevitra hoe tsy ho amboarina ve zany, tsy atao moderna kokoa ve zany, ampitovizin'olona miarabe ary ny sasany. Zafadika io se. Zavatra tsy mitovy mihitsy zany a fa zany mampiteniny olona io. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana ny filohana ny teny miarandolona mba hiaino ireo fanehoan-kevitra maro lafy manodidina ity raharaha ity. Teo ankilan'izay momba ny ady amin'ny koronavirus lasa entina amin'ny ady hevitra politika ireo fanehoan-kevitra samihafa manodidina izany ankehitriny hoy ny fanazavany. Maninona ny taritany amin'ny sehatra ady hevitra politika ilay izy hoe rehefa momba an'izao ianao dia momba ny fanjakana ianao zany fa rehefa mieritreritra ianao hoe ohatra lazaina zao amin'izao fotoana izao hoe atao tsindrona. Fantatrareo zany fa mampizarazara ny eritreritry ny olona. Zavatra normalna zany fa tsy hoe tsy makatohany filoa zany ianao matoa tsy manaiky an'ilay tsindrona fa tsindrona inona, tsindrona vaiza, mila fanazavana zany. Ohatra ny zava-drehetra zany. Fa eto amintsika rery ngamba ny lasa hoe io toko misy fanafody a ka zay tsy mihinana an'io nareo a dia nareo zany dia fahavalom-pirenena. Nareo zany a dia te sanatria fandatsa hoe zay ny mamparary anareo. Naneho hevitra manoloana ilay resaka fandanim-bola eny anivon'ny ministera niteraka ady hevitra be tato ato ihany koa ny filohana ny teny miarandolona. Isan'izany ny momba ny ilay vola amina miliara ny fidianana vatomamy ho an'ny mpianatra. Zay ny ilana an'la angatahany rehetrarehetra tokony rehetrarehetra mihitsy an'la mangarahary. Za zao dia anisan'ny taitra sy tafitohana mihitsy. Raha marina tokoa raha marina fa gazety moa nahitako azy fa za dia tsy nalala an'io mihitsy satria tsisy mampalala an'izany mihitsy any hoe inona ny aiza no laharapamiantsika amin'io any io e. Hita aloha ny ara-pahasalamana miezaka io tsika fa eo amin'ny fanarenany ara-tsosialy sy ny fikahinany olona dia samy takotakony enyla izy dia mahita an'io hoe misy 8 milliard ariary fidanina bombo atao inona ka e bombo ve moa tsy ho bombo foana fa laharapamena ve zany zay ny ele ady hevitra e. Raha za zao dia ho zy hoe andao aloha le mba karaman'la framme. Ny filohana ny teny miarandolona izay nanamafy fa mila ny fiarahamientany rehetra ny ady amin'ny avalana retina ankehitriny. Tsy mbola fotoana izao hitsarana ny fahombiazana na tsy amin'ny fifehezana ny valana retina. Ivadika vaovao dokavatra vetivety isika mitoy ny fanomezana fahafampo ireo mpanjifa ny galaksa tolotra miavaka indray no omen'izy ireo ny mpanjifa finday ho amin'ny rampitso. Raha mividy finday androida iray dia mahazo finday iray hafa na famantaranandro. Misy ihany koa moa ny fihenam-bidy dia arahantsika ny antsipirian'izay fanadidiana dokavatra izay. Efa fety be ato amin'ny galaksa amin'izao fotoana izao a, amin'izao akatoko ny fety izao a, dia efa misy fanomezana marobe afaka atao fanomezana ato amin'ny galaksa
tolotra ho amin'ny rahampitso asabotsy ihany ahy ireto tolotra ireto satria ho an'ny olona folo tonga voalohany any magasin no mahazo an'izany tolotra izany. Efa akaiky izao ny fetiny ireny a, afaka tonga dia mividy fety cadeau ho an'ny fete de pere ihany koa isika na ohatra koa hoe fanomezana fotsiny amin'izao, satria tolotra anakitelo miavaka be. Ny voalohany amin'izany a dia ity Android made in France ity Galaxy ny manana izany telefona izany, satria inona ny mampiavaka anazy zanareo, raha ianao io an-trano mihitsy ny andeha hividy ilay telefona any magasin atao cadeau aneny, izany hoe miteny nareo tonga any magasin hoe vidan'le hoe mère et fille izay a, dia mahazo fanomezana mamaim-poana ianareo, izany hoe omena telefona iray mamaim-poana ianao a mandeha mividy ilay telefona any an-tokantrano any. Dia tsy inona izany a fa ity telefona made in France ity, ohatrinona ny vidiny ozy nareo 200 000 ariary a, nefa ny 1 giga de RAM izy io a, 16 giga de mémoire a, ary ny appareil photo any dia efa mazava dia mazava, na ny lokony ary dia efa rose rose a, natao aneny mihitsiny a izany lokony izany. Fa roa amin'izany a dia ilay tolotra anankiray izay mbola ataontsika hoe ny anarany indray a amin'ity annuity dia ataontsika hoe père et fils, satria raha ianao indray ny vidy cadeau any dady tonga any magasin Galaxy na amin'ny commande amin'ny page Facebooknay a, dia omeny efa nomezana mamaim-poana ianao, satria ity telefona ity a dia efa 2 giga de RAM, 16 giga de mémoire, misy empreinte digitale ny appareil photo any efa 13 mégapixel, 275 000 ariary ny vidin'izany Android père et fils izany. Raha ianao no mividy an'izany any magasin Galaxy a, dia omeny efa nomezana mamaim-poana ianao, dia tsiny izany fa ilay famantaranandro a original no ataony efa nomezana ho anao. Raha ohatra ka tsy mety aminao a ireo Android ireo, dia misy a ilay telefona avantaran'ny Galaxy hatramin'izay ihany koa, dia tsiny izany fa ilay telefona super batterie, izany hoe ilay maharitra antsika mihoatra ny efatra andro be izao a ny batteriany. Amin'ny sarany ohatrina ozy ianareo tsy alefanay 55 000 ariary tsony, fa tokoa dia alefanay 45 000 ariary, izany hoe efa lefa vidiny izany hoa no atao fanomezany. Nefa izy io a misy 14 led mazava be a ny batteriany, efa mazava ny batteriany maharitra be a, ary a ny tena mampiavaka anazy koa dia ny feoany, izany hoe efa misy haut-parleur amin'ny tenany izany a, dia ity super batterie any Galaxy ity. Ka noho izany tolotra ho an'ny folo tonga voalohany izy ireo, na amin'izao fotoana itenenako zao ary ianareo a mitsidika ny page Facebooknay, dia efa afaka miteny hoe icommande an'le mère et fille izahay a, na le père et fils a, satria ho an'ny folo tonga voalohany afaka manao livraison Galaxy a aorinany amin'iray a ho an'ny vente en ligne. Raha tonga alohan'ny amin'iray kosa ianao ny tonga dia eny amin'ny magasin, satria misy magasin sivy a eto Antananarivo, afaka miantso ny laharataribe misoratra eo ambany ianareo ary mila fanazavana fanampiny izay, ary fa dia mirary patekoty sambatra ho antsika sahady a ny Galaxy amin'izao fety izao. Pour vos travaux à risque, éliminez le danger. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Respectant les normes de sécurité de la personne et adaptée aux besoins du quotidien. Disponible chez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Aïcha Maïtso. Tan Manakarin. Tiavana ireo omby ary fahaiza-manao malagasy. Ireo ihany no ilain'ny sokole mba hanomezana anao ny tsara indrindra. Vita avy amin'ny ronono velona, tsara sy matsiro avy eo Antsirabe. Sokole, ny tsiro tena izy. Sosialy nutri zaza dia mampahafantatra ny mpanjifa kobahaina fa noho ny fitombon'ny mpanjifa maro be sy ny fahatarany fahatongavan'ny finosana kobahaina avy any ivelany noho ny zava-misy eto amin'ny firenena, ary ho fanajanany kalitaon'ny finosana, fiarovana ny kobahaina amin'ny rivotra, ny masoandro izay tokony atolotra ny mpanjifa dia nanapa-kevitra ny orinasa fa ny finosana kobahaina mavokely frezy avokoa no ampiasaina mandra-pahatonga ny finosana vaovao, ary misy ireo famantarana voalaza eo ambany ireo ahafahana manavaka ny kobahaina tsiro natiora sy ny kobahaina tsiro akondro. Ny finosana teo aloha rehetra dia manan-kery avokoa. Ny orinasa dia maneho etoana ny fialantsiny noho izao tranga zavatra izao, ary mamerina ny fisaorana anareo mpanjifa hatra. Woo!
tapany faharoa amin'ny fampalalana vaovao indray ary mila tao mazava sy mangaraza ny fomba fitantanana eto amin'ny firenena ho ny filohan'ny rodim-pen'ny mpanohatra sady filohan'ny antokotiko Madagasikara omaly nandritra ny valandresaka nataony teboka maromaro no nasianyresaka tao anatin'izany ny fananganana kolize ao anaty rova ny fandriam-pahalemana misy any amin'ny faritra atsimo ary ny mikasika ny falanaretina COVID-19 dia arantsika ny antsipirian'izay miaraka amin'ny Mikael Andrianjaka sy Mampiona Andrianjalala. Anisan'ny teraka resabe na tamin'ny tambazotra serasera sy tena nivon'ny fiarahamonina teny ny fananganan'ny fanjakana kolize ao anaty rova fanontana fady ary tsy fanajana ny vakoka malagasy no nandikan'ny filohan'ny RMDM Marc Lavalomanana azy. Fa dia tsy famerenana an'ilay rova araka ny maharova azy manjaka miadana azy no tranga fa nananganana fotodrafitrasa vaovao mihitsy dia ilay antsoina hoe kolize. Le zavatra boribory amin'ny béton ireny a dia misy fipetrahana ery a endrika vaovao mihitsy zany le izy. Asa na tsy fahalalana na fanahininana dia tena hoe mba te ampiseho koa ny hoe manaka tao. Fa raha nanany fikasana io nareo ilay olona tena reo tsara aloha fakafaka ao tsara adinio tsara. Fa tamin'ny andro teo alohany ny mpanjaka dia nidina taty Andohalona teny Ambatonakanga no namory vahoaka fa tsy ny vahoaka da hiakatra any an-dapa zay anankiray. Ny fananganana an'io fotodrafitrasa io a nanova tanteraka ilay endrika ilay rova manjaka miadana satria be tombely izy a gaga talanjona disy fanatinana tanteraka afindraonany zay toerana ilanareo azy io afindraoany a Ambohijatovo io na afindrao any Andohalo na ny zay toerana anaovanao azy fa tsy mety io na ny amin'izay toerana misy anareo any fa zavatra azo esorona. Nao mafisy ny fanivalo polisanjato ny fanamboarana ny rova dia efa vita tamin'ny fotoana ny tantana ny firenena izany hoe ny roa polisanjato isany tokony notohizana. Tsy midika ho fampandrosoana ho izy ny fananganana fotodrafitrasa manimba ny endriky ny vakoka tahaka izao ny fanarenana ny tokony masony ny fanjakana raha ny fanazavany. Zavatra hafa ny tokony androsoana fa tsy ny vakoka ny tokony kitikitihana. Raha te hikitika ianao averenao amin'ny lonina ireny izay mahavakoka amin'ny vakoka ary raha olona malala sy mahay ianao a dia mitady izay fomba rehetra sy izay tantara momba an'izy amerenana azy fa tsy ataonao lasa mamirapiratra ohatran'io ilay izy. Tsy ataonao lasa misy zavatra tokony tsy hipetraka ao satria hita mihitsy zay zavatra ohatran'ireny hôtely ireny ireny hôtely be 5 étoiles ireny misy carreau lasa misy carreau tao a adihevitra be mihitsy taminay taloha hoe ny carreau to aloha le tena endriky mahazo azy lasa vita carreau a lasa nisy ascenseur a lasa fijery azy aty ivelany dia zay mamirapiratra. Ankoatra izay nasiany resaka ihany koa ny lafiny tsy fandriam-pahalemana izay nirongatra tato ato. Tsara teteniko aminao ty tsy ho an'ny vahoaka malagasy ny zavatra atao amina firenena anankiray dia ny mpitondra tsy maintsy mampiseho ohatra tsara ho an'ny vahoaka ho arahana mampiseho famatorana entitra famanao zavatra ary tsy mampiseho zavatra tsy mety alaina tahaka. Ahoana moa tsy mampirongatra ny insécurité eto Madagasikara ka ireny ny zavatra hitanika makabasy izy na fitaovam-pidiana mahery vaiky ireny dia lasa vonoany dia maty ianaran-dralahy ireny efa akoatran'izay fahitan'ny filma any ambadika any dia taterahan'la izy na règlement de compte iny ange dia zay mihitsy la izy satria ilay anankiray a lehibe ny tanàna anankiray a manana ny popularité ny manana maizy azy tanàna miaraka amin'ireo vahoaka ireo dia anam-potena zay ny ivery sasany dia vonoy io aza milana mihitsy tsy aza janona mihitsy nefa riambaty zany eny ambovombe zany ange iverenako aminao ihany misy tany a tsy indre mandeha na indroa fimbetsaka misy tany malalaka be mihitsy ny any zany so zany 30 mètres sy 24 zany hoe tsisy dikany zany mahita an'izany izy dia zay hoe ho zana hoe ahoana ny fihaizana an'io ny fihaizana an'io dia tsotra mampisehovinareo môdely fa montina tsara manao zavatra mendrika tsara ny fanapa-kevitra efa masaka tsara. Teboka ny votra nandritra ity valandresaka ity ihany koa ny mikasika ny fiparitany valanretina COVID-19 eto Madagasikara sy ny vokadratsy ny fiobohana matrano eo amin'ny lafiny toekarena eto amin'ny firenena. Efa nilaza ilay solombavam-bohaka avy any Toamasina hoe nareo mandainga tsy mariny zavatra mihoatra an'izany efa ho efatra maty
tsy marina koa ny eto fa mandengina reo eto eto aniny ity izay tanana reo fa tsy no marina mato reny solombavamboaka reny ny teny zay mba solombavamboaka azy ny sakafo ny anikohanina dia tsy mahatsiaro tena mihitsy reny hoe mpivarotra amoron-dalana reny a mba manana ihany izy saziana ihany izy mba mahafalalana anareo nataony tsy mampaniana azy lasa izy isenareo namahafalalana teo iatsasakady anadiny ray lasa izy fa miverina indray izy rehefa av eo satria tsy anikohanina ny vady aman-jana andreny ao an-trano misy akizy eo tsisy anikohanina za zao a mandray telefonina asa na firina firina hoe inona natao prezida fa tena tsisy anikohanina ane zay e sampitondra ave amin'ny alady laza hoe aa andao atao am'izay ny déconfinement mazy mivoaka mazy mibalidaka daolo am'izay ny olona feny nandroso sosikevitra amin'ny anaovana ny mangarahara ny fitantanana ny vola 4.7 tapitrisa dolara i Marc Ravalomanana tamin'izany mba ho tonga sy mpakany amin'ireo vahoaka sahirana ny fanampiana azo atao ihany koa izy ny mangataka fanampiana any amin'ny firenena mpikambana satria anisan'ny mpikambana ao anatin'izany i Madagasikara tsy mifanalavitra amin'izay satria dia tato anatin'ny herinandro dia nanao toivakana ny fanambarana maneho ny tsy fankasitrahana ny fanamboarana atao ao amin'ny arovana Antananarivo ankehitriny nivoaka tamin'ny fahanginany ihany koa ny fikambanana mahamelomaso ary isany navotran'izy ireo tao anatin'izany fa tsy misy mananjoa anova ny vakoka Clarisira izay ary manana sy mampiona Andrianjalala tato anatin'ny herinandro saika ho isan'andro ny fanambarana maneho tsy fankasitrahana ny fotodrafitrasa vaovao naorina ao amin'ny rovana Antananarivo nijoro naneho ny heviny amin'izany avokoa ireo fikambanana maro samihafa mivoy ny kolontsaina malagasy hatramin'ny mpanao politika tsy mbola nisy sany joro nanao fanambarana manohana ny fankasitrahana ny endriky ny fanamboarana ny rovana Antananarivo ankehitriny aloha hatreto naneho ny heviny momba izany ihany koa androany ny avy amin'ny fikambanana mamelomaso satria amin'izao savorovoro iainantsika mikasika ny fanorenana kolize ao anaty rovi zao dia gaga sy talanjona tokoa zay satria hoe ary tena tsy hain'ny olona tokoa ka ndika ny atao hoe vakoka tsy fantatry ny olona ny hevitra fototra finosin'izany vakoka izany tsy tompontsika fa mpandova ary manana didy mampita an'izany any amin'ny taranantsika noho izany satria tsika tsy tompony dia tsy manana zoa anova na andrava ireny vakoka ireny namafisiny teo ny hevin'ny fikambanana fa ny kolontsaina malagasy mihitsy no voatointoina amin'ity zava-mitrangy ity ny kolontsaina izay fototry horena ny fiarahamonina hoetrany ny fanambarana singa ray lehibe ao anatin'ny kolontsaina ny vakoka ary tsika rehetra angamba mahafantatra fa ny kolontsaina no andry ijoroa ny fiarahamonina raha tsy mamahatra amin'ny kolontsaina tsika dia olo-olom-poana tsisy fotony ratsy be amintsika izany tsisy fotony zany olona tsisy fotony zany mbola toy ny manao antso anefitra ihany anefa ireo ankolafy samihafa nanao hevitra momba ity fanamboarana ny rovana Antananarivo ity atreto tsy miova amin'ny heviny amin'ny fanohizana ny asa ny fitondram-panjakana raha ireo fanazavana naroso ny tompony andraikitra samihafa miezaka ny mandresy lahatra ny fanaraham-penitry ny fanamboarana ny kolize na ny kianja masoandro ao anatin'ny rovana Antananarivo raha tsy ivina nanao antso momba ny fampitsaharana ny fanamboarana ao anaty rovany fikambanambe ny andriana ny antenimerany andriana merina ny fikambanana aro ny harembakom-pirenena ny comité national du patrimoine ny olom-pirenena ihany koa izay nanangotsony na pétition amin'ny internet izay efa mananika ny 2000 isa fa isan'ny vaovao nisongadina atry ny omaly ihany koa ilay resaka bonbon sucette nitondra fanazavana momba ny nampiasana ilay lela vola 8 milliards ariary voalaza fa saika hividianana vatomamy ny ministry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika ary ny fanofanana arakasa tsy mbola navoaka io lela vola io izy ampiasaina amin'ny zavatra hafa kosa izany rehefa azo fa tsy alefa any amin'ny vatomamy araka nefa nylaza anazy teo aloha andeha rahantsika nefa nampanazavana mikasika izay resaka bonbon 8 milliards zany a de tamin'ny hoe hozarana covid organique daholo ny mpianatra teto Madagasikara
de mangidy ny COVID organiques dia saika hoe ividianana bonbon sucette zany hoe telo isaky mpianatra satria trois prises na dose zany ny COVID organiques dia saika hoe ividianana an'le bonbon tokoa zany le vola fa rehefa nijerena zany a hoe misy priorité hafa eto amin'ny firenena dia najanona zany le izy zany hoe tsy nisy vola 8 milliards ny voaka anaovana zavatra tsaratsara kokoa zany izy io zay entina ampandrosoana ny fanabeazana zay mbola ho hitantsika eo moa ny anaovana azy fa ao amin'ny kitapom-bola mpanjakana lay vola 8 milliards zay hoe irairain'ny olona sasany zany hoe lany tao amin'ny ministera tsy mbola voamarina kosa ny filazana fa omena lela vola ray tapitrisa ariary avy isam-bolana ny mpanakanto rehetra ny solombavam-bahoaka tsy liva izay sady filohan'ny kômisionny zavakanto eo anivon'ny antenimiera-pirenena misy fangatahana fanampinana ataon'izy ireo saingy tsy mbola nahazo valiny izany atreto fanampanazavana tsy 1 million d'ariary zany zavatra tsy miexiste mihitsy zany iaraha mahalala ngeny fa miana ara-pahasalamana fa tsisy fitondram-panjakana hanao an'izany hoe fa fangatana ohatra ny fangatana voka malagasy rehetrarehetra en tant que citoyen satria matetika ny zavatra tonga an-tsain'ny olona zany raha vao hoe mpanakanto a de le tete d'affiche no hitany na le chef de groupe fa be dabe a ny pisehatra ao anatin'ny zavakanto zany ny spectacle ray io zao a tsy tanteraka ny spectacle ray raha tsisy olan-jato ny mikarakara azy reny zany misehatra amin'izany daholo misy an'izany teknisianna reo mpibatany bafla ny ingénieur betabe ny logistika zay misehatra amin' io ny asany raha mandia izy a de avy mandia eo izy eo izy mandray vola nefa tsy afaka spectacle tsy azo atao kabaret tsy azo atao ohatra fangatahana rehetrarehetra miandra mpitoniana mivaly izy tsara tsy mivaly izy tsara fa moemba tafitany ny afatra lafomba vao manodidina ny trangam-piarahamonina kosa indray nisy andian-jiolahy 10 ny sinikasa anafika tetsy ambomamory itao sy alina efa tafiditra tamin'ny tamboho iray izy ireo novory ny fokon'olona ka nandositra avy eo tsy hitaniana ilay andreo olon-dratsy tsy misy fantatra ny mombamomba azy raha ny fanazavana avy amin'ny zandarimaria eny an-toerana trasialanjara feno sy rovana andriamaingson raiky tahotra ny mponina tety ambohimamory to sy alina tokony ho tamin'ny sivy ora teo no nisy andian'olona ny odiody tety nitsofoka nanaraka ity lalakely ity ny sasany tamin'ireo olon-dratsy ary tafiditra teto amin'ity tambony olontsotra iray afa tory de nisy mitoraka ny varavaranay de avy eo nisy nanandona ny varavaranay nisy nananakotrokotroka de mifo zay de nijery de miantso olona de nilikanay tsy mivovo mahintsina atahotra daholanay sady nangovotra mihitsiny satria zavatra vo aloabe loatra de efa nisy ale izy ny zarazara toeranareo olona nikasanafika ireo raha ny fanazavana avy amin'ny mponina trany mbola nisy andiany maromaro ny janona tety amin'ny arabe tamin'io fotoanaio mitantara ny zavatra reny sy hitany ity renympianakaviana iray monina manamorona ny arabe de za efa tafakatra any ambony satria ohatra izy le vadiko hoe misy mpangalatra de za zany tokoa de niakatra anakany ambony de izy koa ny nanaraka anahy niakatra anakany ambony de avy eo a rehefa hitako zany le olo hoe tena mpangalatra reto de niafina alohany de le vadiko moa zany avy any tonga de nijery teo ampivoan'la lavarangana de nahita n'la olona tetsy ambony ray tery amin'ny pompe tery indray la olona de ohatrany hoe efa ohatrany efa vonona zany zareo anery an'la tanàna fa le izy zany tsy hoe olona ray aloha no tafiany fa le tanàna mihitsy ny tena ho ataony ka tsy hay hoe izao la izy leo tanyla olona ho tafiany zany fa le lekelatrano aloha zany tena hoe tao izy ny lalany de vita zay a de nahita anay izy niakatra amin'ny masony de miotriny nahita zany hoe misy olonyreo de avy eo izy tonga de nahita anay izy de nitsoka nandositra be nankany amin'ny terrain andrefana iny sioka sy antso vonjy no nanaitra ny mpiaramonina nampandrenesina tamin'ny antsoatalibiany koa ny mpitandro ny filaminana izay tsy lavitra ity toerana ity poto izay izy vaky nandositra ireo olon-dratsy
Mandidina ny 20 isa eo eo izy ireo raha ny fanazavana avy amin'ny mpiambana iray izay niafina tao anaty fiara tamin'ny fotoana nantsirany tsy misy fantatra kosa ny mombamomba azy. Ny fitaraina ne zany aloha voalohany resaka jiro. Jiro amin'ny lalana aloha voalohany indrindra. Satria tena maizina tsy fankahitana mihitsy raha tsy efa mitapo zany zay vao mifankalala ihanina dia izay aloha voalohany indrindra. Dia faharoa zany a mila moralité zany ny andromaso. Mila fampitaovana torsa ohatra hoe sakafo ohatran'izany amin'ny andro alina karama zany iny tsy mitady karama fa voalohany tian'ny zalahy iny regime fotsiny amin'ny alina. Tsy nisy ratra na hinana fohy na entana lasan'ireo olon-dratsy tamin'ity fanafihana nokasaina natao alina ity namafisina nanomboka ny maraina teo ny andromasom-pokon'olona. Tsy misy kosa fanampiana isan'ny mpitandro ny filaminana raha ny fanazavana azo tamin'izy andarimaria. Tsy mbola fantatra hatreto ny mombamomba ireo olon-dratsy. Tsy hitara teo ny lalana nandosirany hoy ny fanazavany tompona andraikitry ny izy andarimaria. Anisan'ny sehatra mbola ambanitoerana eto Madagasikara amin'izao ny fitsaboana nentim-paharazana, izany hoe avy amin'ny zava-maniry toy ny ravintsara, ny kininimpotsy sy ireo maro hafa. Efa manomboka maro toerana ihany koa izany ankehitriny, na eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena na ato anatiny, ao ny docteur Jean-Claude Ratsimivony. Toy ny CVO izao dia efa reny lazany amin'ireo firenena maro aty Afrika sy maneran-tany amin'ny mahazava-dehibe izay fitsaboana amin'ireo kandro izay dia betsaka ihany koa ireo orinasa no mikaroka fanafody entina iadiana amin'n'ity falanaretina COVID-19 ity. Fanampanazavana maro tokoa ny zavatra azo atao fa sika moa zany a mamalagasy atsika dia mazava ho azy fa mety hitodika amin'ny fitsaboana malagasy ary misy mifanontaniana mety ao anatin'ny fitsaboana malagasy fe mety misy vahaolana. Hatramin'izao aloha dia tsy misy ny tena hoe fanafody na ny ivelany azy na vaksiny afaka hiarovana na afaka anasitranana an'io aretimandrozy io. Soroana satria aloha misoroka zay tratran'ny aretina ary eo amin'ny zavatra amin'ny aretina rehetrarehetra io tsy hoe amin'ity virus ity ihany a fa azo atao misoroka amin'ny aretina rehetrarehetra manao fitiliana fijerena dia mba mahazo programma zany mba hahafahana miaro tena. Manomboka ny ray jona izao fianakaviana 20% mpitsiambana anatin'ny tahirim-bola ho fiahiana ara-tsosialy no azo fihenam-bidy rehefa mamonjy toeram-pitsaboana na hividy fanafody na ihany koa miditra hôpitaly. Fiara-miasa amin'ny dokotera mpanjakana sy dokotera tsy miankina misa zato izany fepetra nondraisina ao anatin'izao fiatrehana ny koronavirus izao. Ankoatra izay dia misy ihany koa ny fizarana arotava etsekilany isa ny andrasan'ny mpiasa indrindra ireo mandoa vola isam-bolana amin'ny kinapsa moa ny anampiana azy ireo amin'ny volamiditra amin'izy ireo tahaka ireo mandray karama antsasany na ireo miditra ao anatin'ny fiantoana ara-teknika noho ny krizy ara-pahasalamana araka ny tolo-kevitra ireo sendika ny mpiasa. Maresaka iraisam-pirenena indray hiditra amin'ny déconfinement andihany faharoa indray Frantsa manomboka rahampitso araka ny fanambarana izay nataony Prime Ministra frantsay Edouard Philippe Androany. Efa manomboka voafehy ihany koa moa ny valanaretina COVID-19 anatoerana amin'izao fotoana izao. Ny antsipirian'izay amin'ny sarin'ny France 24. A disparu de la carte pour l'orange moins inquiétant. Raha tokana tratra dimanjato mahery isan'andro ireo olona namony aina tao Frantsa nandritra ny roa volana lasa izay dia efa manomboka ny aina izany tamin'ity herinandro ity. Raha nitatitra vonjy maika tao anatin'ny 20 ora farany dia 65 ireo olona namony aina ary 2,800 ireo manaraka fitsaboana amin'izao fotoana araka ny fanambarana izay nataon'ny tompona andraikitra misana ny fahasalamana any an-toerana. 75% ireo marary any an-toerana dia efa natokana any amin'ny trano famelomana ihany avokoa. Dia manomboka voafehy ihany koa Île de France, Grand Est, Auvergne-Rhône-Alpes ary Haute de France. Efa manomboka mamerina tsikelikely ny sehatra ara toekarena ihany koa ity firenena ity na dia teo azy ny fantiantoka mahaivaivay misy amin'izao fotoana. Mahatratratra any amin'ny
enjato sy arivo tapitrisa euro ny fatiantoka ho an'ity firenena ity fotsiny ary mpiasan'ny tapitrisa ny miasa amin'ny sehatra tsy miankina ihany koa no very azy amin'izao fotoana. Raha tsy ivina, 75,700 lasa iray hetsy ireo olona tratra ny COVID-19 tao Frantsa ary ny 70,000 no efa sitrana rehefa nahazo fitsaboana. Dia izay indray no masaka tamin'nyity androany ity tompoko lasy tompoko vavy mametraka ny veloma finaritra ho amin-drapitso indray mandrapitafary. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle. Batimax vous a présenté ABC News. La qualité au meilleur prix. ABC News.